Mivavaka isika rehetra. Nomenao ity fotoana aminay ity indray izay ry tompo ka dia misaotra sy midery mankalaza ny an'Andriamanitra amin'izany. Mamindrafo aminay no fahotana izay vitanay ary atao vonina handray ny teninao indray izay amin'ity fotoana ny ity. Laran'i Jesosy. Amen. Ry sekolalaty malala, ho aminareo rehetra ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Ny ten'Andriamanitra izay voalahatra otoriana amin'izao alahady fasivy alohan'ny Paska izao dia arak'izay voasoratra ao amin'ny filazaran'ny Matio. Matio toko faharoapolo andininy voalohany hatramin'ny andininy fahaenina ambin'ny folo. Matio toko faharoapolo andininy voalohany hatramin'ny andininy fahaenina ambin'ny folo. Toy izao no favakin'ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Fa ny fanjakan'ny lanitra dia tahaka ny lehilahy tompotrano izay nivoaka maraina koa anakarama mpiasa ho any amin'ny tanimbolobiny. Ary rehefa nifanekeny tamin'ny tiasa fa denaria isan'andro ny karamany dia nasainy nakany amin'ny tanimbolobiny ireny. Ary nivoaka tamin'ny ora fahatelo izy dia nahita ny sasany toetra foana tany an-tsena. Ka hoy izy taminy, mandehana koa ianareo ankany amin'ny tanimbolobika, fa izay ankevy marina dia omeko anareo, ka dia lasa ireny. Ary nivoaka tamin'ny ora fahaenina sy fahasivy indray izy ka nanao toy izany koa. Ary rehefa tokony amin'ny ora faharaiky ambin'ny folo dia nivoaka izy ka nahita ny sasany toetra teo. Dia hoy izy taminy, nahoana ianareo no mitoetra foana eto mandritry ny andro? Hoy izy taminy, satria tsy nisy olona nanakaramanay. Dia ora lehilahy taminy, mandehana koa ianareo makany amin'ny tanimbolobika. Ary rehefa hariva ny andro dia hoy ny tompon'ny tanimbolobika tamin'ny mpitandrina andrarahany, atsoy ny mpiasa ka aloavy ny karamany. Atombohy amin'ireo taoriana ka vao hatramin'ireo voalohany. Ary rehefa tonga ireo ny karamaina tamin'ny ora faharaiky ambin'ny folo dia nahazo denaria misesy avy. Ary rehefa tonga ireo voalohany dia nanantena ahazo mihoatra izy, kanjo samy denaria misesy avy ho azo. Ary rehefa nahazo izany izy dia monomonina tamin'ny tompotrano ka nanao hoe, ireo olona farany ireo dia niasa ora iray monja, kanefa nataonao mitovy aminay izay miatra fatotrana sy ny ainandro. Fa izy namalaka nanao tamin'ny ankiray amin'ireny hoe, risakaiza, tsy mba manao izay tsy marina aminao aho, tsy efa denariva ny fanekenao tamiko, raisiny ianao ka mandehana. Fa ilay farany dia tiako mena toraka ny anao koa. Tsy mahazo manao izay tiako amin'ny hava aho, ratsy va ny masinao satria tsara aho. Dia toy izany, ny farany ho voalohany ary ny voalohany ho farany. Amen. Somary hafahafa ty tantaran'irany ity ndrindra le teny farany teo. Ny farany ozy izy aniny ho voalohany ary ny voalohany farany. Rehefa mahita tenin'Andriamanitra sarotra azo ohatr'izao isika ry sekolady malala, ho antsika ankizy dia aza misalasala mihitsy ny manontany olon-dehibe. Na olon-dehibe ao an-trano zany, na mpampianatra sekolalady zany, ary raha ohatra ka hoe azo antona moramora ny pastorantsika dia tsy maninona anontanio. Fa aza tonga dia mieritreritra hoe zao ny dikan'io. Ho antsika kilasy lehibe ao amin'ny sekolalahady dia toraka izany koa aza misalasala manontany ray aman-dreny. Fa sady manezaka ihany tsika mba mandinika ihany, saingy rehefa mandinika dia aza dino aza miankina amin'ny herin'ny tena fa miankina amin'ny heran'ny fanamasina mandrakariva. Inona ny dikan'ity teny hafahafa amintsika ity? Tonga dia fantatsika tsara fa tsy azo raisina arabaky teny izy ity. Satria izao, raha ohatra azo raisina arabaky teny izy io dia tsy mianatra fotsiny zany any am-pianarana, manao farany fotsiny dia avy eo lasa voalohany. Dia vomafy zany raha ohatra manao voalohany am-pianarana satria avy eo lasa farany. Ka tsy izay mihitsy ny dikan'izy ity. Ary raha ohatra hoe mamaky ny baiboly amin'ny endra maromaro isika, eo amin'ny toko fasivy ambin'ny folo andimy fatelopolo zao tsika dia efa mahita mitovitovy aminy hoe nefa maro izay voalohany no farany ary izay farany no voalohany. Zany hoe akory hoe tsy hoe akory izay voalohany rehetra dia ho lasa farany, na izay farany rehetra ho lasa voalohany. Ary tsy le voalohany eritreretintsika koa io na le farany eritreretintsika, fa inona ny tiana ambara. Raha jerentsika ny tantara dia zao, misy olona ny karama iny ny olona anankiray, dia samy hafa ny orana tongavany, izany hoe misy ny asa kely, misy ny asa be, kanefa dia mitovy daholo ny karamany.
de le tonga le niasa be zany ny tretra azo betsaka kokoa kanefa ze ny fanarahany tamin'ny tompony ihany no nomeny satria le tompony ahoana tsara fanahy izy tia ame mitovy izy natao mitovy ny karaman'le niasa be sy le niasa kely tsy akory tsy mety nataony tamin'le niasa be fa tena le karaman'ny fanarahany no nomeny fa iretsy niasa kely adiny ray misy adiny ray fotsiny niasa tao de nomeny karama mitovy amin'iretsy de ohatr'izany koa ny fanjakan'ny lanitra io tsy misy hoe nanota be ambanimbany rehefa any na ny nanota kely ambonimbony fa mitovy daholo isika any satria raha voajerena fahotana le fakanesana any de very isika fa rehefa mino an Jesosy fotsiny de raisin'Andriamanitra ao aminy ka iza le voalohany ho farany eto iza le farany voalohany le voalohany lasa farany eto de le olona mirehare hoe zay manao azao zay manao azao zay manao zavatra tsara reny mety hoe arakaraka ny zavatra ataony no itiavan Jesosy anazy de reny ho farany reny satria tsy arakaraka ny asa no amarinana ny olona fa le farany lasa voalohany de zao kosa le mahafantatra hoe tena tsy mendrika izy anatrian'Andriamanitra de mibebaka izy de mino an Jesosy izy reny no lasa voalohany satria raisin'i Jesosy ao aminy fasoavan Jesosy Kristy tompo mba fitiavan'Andriamanitra ray ary ny firaisana sy ny fiombonana amin'ny fanay masina tsika rehetra ny atramizako mandrakizay amen. Ivavaka isika dia mbola misaotranao zay ry tompo amin'izany teny nomenao anay izany de ampio izay tsy irehare tsy anandra tena fa anitry teny eo masinao ka hitoky aminao ireriany amin'ny anaran'i Jesosy amen.
dans la prière. Tu nous as donné ce merveilleux moment, Seigneur, afin que nous écoutions ta parole, et nous t'en remercions et nous t'en rendons grâce. Pardonne-nous les péchés que nous avons commis. En ton nom, Seigneur, nous faisons cette prière. Amen. Chers membres de l'école du dimanche, que la grâce et l'amour du Seigneur Jésus-Christ et Dieu notre Père soient avec nous. En ce 9e dimanche avant Pâques, la parole de Dieu qui nous sera donnée est écrite dans l'évangile de Matthieu. Matthieu chapitre 20, verset 1 au verset 16. Matthieu chapitre 20, verset 1 au verset 16. Voilà ce qui est écrit au nom de Jésus-Christ. Voici en effet à quoi ressemble le royaume des cieux. Un propriétaire sortit tôt le matin afin d'engager des ouvriers pour sa vigne. Il fut d'accord de leur payer leur salaire habituel, 1 pièce d'argent par jour, et les envoya travailler dans sa vigne. Il sortit de nouveau à 9 heures du matin et en vit d'autres. Il se tenait sur place sans rien faire. Il leur dit, « Allez vous aussi travailler, travaillez dans ma vigne, et je vous donnerai un juste salaire. » Et ils y allèrent. Le propriétaire sortit encore à midi, puis à 3 heures de l'après-midi, et fit de même. Enfin, vers 5 heures du soir, il sortit et trouva d'autres hommes qui se tenaient encore sur la place. Il leur demanda, « Pourquoi restez-vous ici tout le jour sans rien faire ?»« Parce que personne ne nous a engagés, répondit-il. Il leur dit, « Eh bien, allez vous aussi travailler dans ma vigne. » Quand vint le soir, le propriétaire de la vigne dit à son contremaître, « Appelle les ouvriers et paye-leur leur salaire, en commençant par ceux qui ont été engagés en dernier et en terminant par ceux qui ont été engagés en premier. » Ceux qui s'étaient mis au travail à 5 heures du soir vinrent alors et reçurent chacun 1 pièce d'argent. Quand ceux qui avaient été engagés en premier vinrent, ils pensèrent qu'ils recevraient plus, mais on leur remit aussi à chacun 1 pièce d'argent. En la recevant, ils s'indignaient contre le propriétaire et disaient, « Ces ouvriers engagés en dernier n'ont travaillé qu'1 heure, et tu les as payés comme nous, qui avons supporté la fatigue d'une journée entière de travail sous le soleil brûlant. » Mais le propriétaire répondit à l'un d'eux, « Mon ami, je ne t'ai jamais trompé, je ne t'ai pas trompé. Tu as été d'accord de travailler pour 1 pièce d'argent par jour, n'est-ce pas? Prends donc ton salaire et va-t'en. Je veux donner à cet homme qui a été engagé en dernier autant qu'à toi. N'ai-je pas le droit de faire ce que je veux de mon argent? Ou bien es-tu jaloux parce que je suis bon? » Ainsi, ajouta Jésus, ceux qui sont les derniers seront les premiers, et ceux qui sont les premiers seront les derniers. Amen. Lorsque on trouve des histoires assez difficiles, ou des versets dans la Bible assez difficiles, il ne faut pas hésiter à demander à de grandes personnes, que ce soit vos parents, ou vos grands frères ou grandes sœurs à la maison, ou nous enseignants à l'école du dimanche, et pourquoi pas, si il est prêt à vous recevoir, vos pasteurs également. Vous pouvez leur demander des questions sur la Bible. Pour vous qui êtes dans les classes un peu plus élevées dans l'école du dimanche, vous pouvez également demander aux grandes personnes. Mais en plus, vous pouvez également commencer à étudier la Bible. Mais attention, faites très attention à ne pas interpréter la Bible comme bon vous semble. Il faut toujours demander la bénédiction du Saint-Esprit. Alors, le dernier verset est assez difficile pour vous. Il dit que les premiers seront les derniers et les derniers seront les premiers. Ce n'est pas une phrase à prendre à la lettre, bien évidemment. Parce que si c'était vrai, il suffit de ne pas étudier alors à l'école. Il suffit d'être dernier pour devenir premier. Et ça ne sert à rien d'être premier de la classe parce qu'on va devenir dernier. Alors vous savez très bien que c'est absurde. Ce n'est pas du tout le sens de ce verset-là. Si vous regardez dans le même livre de Matthieu, chapitre 19, verset 30, il est écrit « Mais beaucoup qui seront maintenant les premiers seront les derniers, et beaucoup qui seront les derniers seront les premiers. » Donc ça ne concerne pas tous les premiers ou tous les derniers. Ça concerne une catégorie de personnes. Alors de qui s'agit-il? Si on regarde bien l'histoire, il y a des gens qui ont travaillé pendant toute une journée et des gens qui n'ont travaillé que pendant 1 seule heure. Or, ils ont eu le même salaire. Celui qui les a fait travailler n'a pas fait quelque chose d'injuste, hein, parce qu'il a donné le salaire qui a été convenu à ceux qui ont travaillé depuis le matin. Mais il a voulu donner le même salaire pour ceux qui ont travaillé pour 1 seule heure. Alors,
ceux qui ont travaillé dur, étaient jaloux. Il dit pourquoi nous avons travaillé et pourtant eux ils ont travaillé sur l'heure, on devrait avoir plus. Et pourtant ils ont eu le salaire qui a été convenu. Quand Dieu nous recevra dans son royaume, il ne nous différenciera pas en disant que ceci a beaucoup péché ou celui-là a péché moindre. Nous serons égaux là-bas. Que ceux qui ont fait beaucoup de péchés ou peu de péchés, on sera les mêmes. L'important, c'est de croire en Jésus. L'important, c'est d'avoir la foi. Un point, c'est tout. Parce que si on nous jugeait selon les péchés, nous n'irons pas au royaume des cieux. Parce que nous sommes tous des pécheurs. Mais on nous juge seulement selon la foi. Si on n'a pas la foi en Jésus-Christ, on ne rentrera pas dans le royaume des cieux. Si on a la foi, il nous prendra dans son royaume. Et que veut dire les premiers seront les derniers et les derniers seront les premiers ici? Pour ceux qui croient que ils seront récompensés selon leurs actes, sont les premiers à connaître Jésus, alors ils vont être derniers parce que on ne justifie pas selon les actes. Mais ceux qui ont beaucoup péché et qui se repentront de leurs péchés et qui auront la foi en Jésus-Christ, sont derniers, mais comme ils auront la foi en Jésus-Christ, Jésus le prendront dans leur royaume, ils seront les premiers. Que la grâce du Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu et la communion avec le Saint-Esprit soient avec nous. Unissons-nous dans la prière. Nous te remercions, Seigneur, pour cette parole que tu nous as donnée. Aide-nous à ne pas nous élever, mais être humbles devant toi et que nous mettons toute notre confiance en toi. En ton nom, Seigneur, nous faisons cette prière. Amen.
mananatsika ny fitsara ny lalitra mijoro namafiloana matsy mova fitakaty izao no andro mety ano manatsika ny fitsara ny lalitra mijoro namafiloana matsy mova fitakaty fanilonao ety mitatanany dy fanilonao ety mitatanany dy ny ZFLM ao anatin'ny fankalazana ny 20 taona dia manolotra anao fa matsimbola tetikasa 9 janoary ka hatramin'ny 10 aprily alefaso ny tetikasanao raha sampana fikambanana vondrona mpandray misy 5 ka hatramin'ny 10 ka manana tetikasa andraisa anjara tetikasa fiarina mahakasika ny ara-tsosialy mikendry fivoarana ary manaja ny tontolo iainana tsara raha tetikasa efa natomboka na misy hoentinao amin'izany teti-bola mazava hita ny dingana atao alefasoary ny mombamomba ny tetikasa sy ny mpandray anjara ao amin'ny luterana.malagasy@gmail.com ny 14 Mey famaranana ny ZFLM 10 taona ny tetikasa voafidy no hotolorana ny famatsiam-bola ho fanafiana isy fanaraha-maso ny fivoaran'ny tetikasa eny ifotony lazaiko aminareo marina tokoa araka izay efa nataonareo tamin'ny anankiray amin'ireto rahalahako kely indrindra ireto no nataonareo tamiko Mattio 5:20 tapany Pi.
mijery zao fandarana antsika io raha soa mba iroborobo hitondra fampandrosoana ho an'ny fiangonana tokoa ny fandarana. Ny fiangonana Luterana Malagasy dia manana rafitra mazava hitondrana ny asany. Dia manana sampana izy ka ao anatin'ny sampana dia mizara roa. Misy ny atao hoe sapam-pikambanana ary misy ny atao hoe sapan-draharaha. Ireo sapana resasika reo zany dia ireo ny atao hoe fiasana eo ampelatanan'ny FLM anatanterahany ny tanjona kendreny eo amin'ny asa fitorian'ny filazantsara-taona. Ka na io sapam-pikambanana na io sapan-draharaha dia mikendry ny atanteraka ny tanjona kendreny fiangonana Luterana Malagasy dia ny fitoriana ny anaran'i Jesosy eto amin'ny firenetsika. Sapan-draharaha eo anivon'ny fiangonana Luterana Malagasy dia misy hatramin'ny 140 fa ny sapam-pikambanana kosa dia 8. Ao anatin'izay ny tanora, fikamban-dehilahy, fikamban-behivavy, misy 8 izy. Ny farany teo moa dia ny dekona atao hoe FD FLM. Io zany ny fahavalo amin'izao. Tsy fantatro zay mbola hitomboany fa hatrio aloha ao anatin'izay ny vokofoko manga, ny FSFLM, zay zany sy milahatra zany lazako anazy zany fa manonona fotsiny aho zany ireo misy 8 izy ireo. Dia ny sampan-draharahan'ny fiangonana Luterana Malagasy kosa dia mahatratra eo amin'ny 140 ny tena rafitra mipetraka ara-dalàna mikasika ny atao hoe sampan-draharahan'ny fiangonana. Ny toby dia mirafitra ao amin'ny fifily. Zany hoe ny sampana ngezabe zany dia ny fifily dia ny toby mirafitra ao amin'ny ambany fanaraha-mason'ny fifily. Mitovy amin'ny hoe KTLM dia ao anatin'ny KTLM mbola misy chorale. Zay zany ny anarana ho an'ny mpitarika ao. Matetika zany dia mitondra ny anarana hoe tale ny aty amin'ny sapan-draharaha. Fa agny amin'ny sapam-pikambanana dia tomia hatrany an-trano ny anarana. Fa misy ihany koa tomia ohatra tomia ny tafika masina maharitra. Ireo zany tomia ny anarana ilazana azy. Fa ohatra ataontsika hoe ny fampianarana FFL. Ny FFL dia fampianarana fanabeazana Luterana. Dia ny fampianarana fanabeazana Luterana dia tale national ny asoana ny tale ao. Fa tsy hoe tomia national ny fampianarana fa tale national ny fampianarana. Dia tahaka an'izay koa ny tsalfa sy tomia ny sampana fahasalamana fa tale national ny sampana fahasalamana. Dia tahaka an'izay zany ny anarana indraindray dia amin'ny fampianarana teolozika na FFTL. Ny FFTL dia fampianarana fanabeazana teolozika Luterana. Io zao dia mizara maromaro, misy STPLN, misy école biblique, misy CEFATEL, ao anatin'ny atao hoe fampianarana fanabeazana teolozika zay. Io fampianarana teolozika io dia ohatra zao tale ny ANSB, tale ny SB, tale ny STPL. Fa rehefa tonga amin'ny doyen dia doyen ny salta. Foibe fanabeazana ny marenina, foibe fanabeazana ny jamba, ireny dia tale ny antsoana azy. Zay zany ny fomba appellation, fomba iantsoana ny tompon'andraikitra ao anatin'ilay sapan-draharaha. Raha nasionaly izy dia ny KMSL no mifidy azy. Raha agny amin'ny synode izy tahaka ny STPL dia ny komity mpitatana no mifidy ny tale. Raha mieritreritra ny olona hoe ny missionnaire na nireo havasika ny Dilambato ny tompon'ireo sapanasa reo dia misy fiheverana marina io. Ny fiheverana marina amin'io dia zao ireo ny nanomboka nanorina azy. Tahaka ny fiheverana teo amin'ny fiangonana ihany tamin'ny voalohany no heverina hoe ny fiangonana dia an'ny Norvégiana ny atsika FLM moa zany
fa tahaka an'izay koa ny everana ny sapany satria ireo ihany koa ny nanomboka nanorona na ny fampianarana teolojika resasika na ny fampianarana fanabeazana fampianarana sy fanabeazana luterana na ny reny sampana resasika tahaka ny hoe fofama fofaja dia ireo ny nanorona azy tsy diso zany fa saingy ny tantara dia mitondra asika makany amin'ny fiainana vaovao satria mivoatra ny tantara ny fiangonana ary raha hafoezisika dia zao hoe sy misaraka zany ny raha-piangonana sy ny raha politika teto amin'izao tontolo zao ka rehefa niditra ny mouvement teto amintsika ny amin'ny nationalisation tamin'ny andron'ny deuxième république dia nanomboka teo koa dia natolotry ny missionnaire asika ny fitantanana ny raharaha rehetra teto amintsika anisan'izany ny sampandraharaha samihafa zay mbola misy mandrak'izao edrasika zao dia akoatr'izay ny misiona mpiara-miasa amintsika koa dia namela hatrany an-trano nampihena hatrany an-trano moa zany ny famatsiam-bolany tamin'ireo sampanasa samihafa teto amintsika mbola misy ihany ny fiaraha-miasa ao anatin'ireny fa saingy efisika tanteraka ny tompony satria raha nety Madagasikara anie zany zao afa sy toerana visy dia visy angamba no ahitantsika missionnaire izay manambara fa sy azy ireo fa no volavolainy ho asika kristianina luterana malagasy sy avylazany hoe mahavelitena izy ireo satria nahoana isika sy mbola afaka mamelona zara tsika ifelemy zany lazaiko am'izay tsika kristianina luterana dia mbola sy afaka mamelona zara no zany dia mbola matetiky sika mianso vozy fanampiana avy ivelany mba hampandehanana an'ireny asa ireny kanefa dia tena sika tanteraka izy ireny na ny fampianarana luterana zany na ny fampianarana teolojika zany na ireo fampianarana ireo namatsika zay sembana amin'ny alalasika azy ireo sampanasa amintsika reo koa dia misy tena sahirana misy kosa mba eo ny fiainany ireo dia tena antsika FLM tanteraka ary tokony hitady paikady vaovao ny FLM hanohanany ireo sehatra samihafa eo amin'ny sampandraharaha zay nanantsika FLM no zany dia nieritreritra ny KMSL 141 nivory tany voandrozy volana mai 2019 sy ny KMSL nivory tany fédération vola novembre 142 io dia nanapa-kevitra hoe miditra amin'ny kitapiambony nasionaly sika iezahana ny handrafitra an'io saingy noho ny zava-misy eo amin'ny firenena amin'izao mbola ao anatin'ny famolavolana zany ny fiangonana luterana malagasy amin'izao ny andraikitsy ny kristianina moa manoloana ny sampandraharaha zay any fiangonana dia tokony samy hieritreritra an'io ny kristianina tsirairay amin'ny fanohanana azy ary samby tokony handray andraikitra hahatsapa fa asika io misy moa tetikasy ao anatin'ny fiangonana luterana malagasy manao hoe ity ny fiangonantsika fa raha miteny hoe ity ny fiangonantsika dia ao anatin'izay sampandraharaha ka ny hafatra dia aoko sika hatsiaro ireo sapan'ireo ho atsika ka sy hanadinona azy ambavaka ary sy hanadino koa ny fanohanana azy araka ny maha ansika azy zay zany no hafatra ho an'ny kristianina luterana malagasy mikasika an'ireo sampandraharaha zay ananasika fiangonana luterana malagasy
tatinsoa firinareo zarao tokoa fiananykizao mitariki fianane majerijeriky tirasoa tsy hita faratiroa manjakany negatiramasatry tsenenenana ayatilongoko tatinsoa firinareo zarao tokoa fiananykizao mitariki fianane majerijeriky tirasoa tsy hita faratiroa manjakany negatiramasatry tsenenenana naorilongo tsanjiny moa naombe misy ty fotoagny no mangataky andro sasa rambeso ty jesosy le ho tsapa aho ty fahasambara ali misaotra an'Andriamanitra isika amin'ny alalany izao vidéo izao araka ny fantasika fraisan'ny skoty fiangonana luteranina malagasy manerana nosy dia amin'ity volana febroary ity no alady natokany ny FLM ho alady ny FSFLM Foibe ka ny alady fahatelo anatin'ity volana febroary ity zany no zany dia manentana ny se mba ifanentana amin'ny hafa mba handray anjara amin'izany alady ny FSFLM Foibe zany ao ny fanentanana isam-piangonana isam-pitandremana isam-pilovana eny
isa sinoda koa aza. Tsara ho marina amin'izany fa isy ny fitondresana mbavaka ny sampany FSFLM isa sinoda, ny sampany FSFLM eo anivon'ny foibe, ary ny fanokanana rakitra ho an'ity sampana FSFLM foibe ity. Manoloana izany rehetrarehetra izany no anentanana asika pasitoranamana rehetra mba hifanomentanana ka hifanentana manoloana izany alady FSFLM izany. Ity misy numerona finday izay andefasa asika mivantana ny fandraisana anjara asika amin'izany ka tsara ho marina amin'izany ny sinodapartany izay mandefa ny anjarany manoloana izany rakitra ny alady FSFLM izany. Ny numéro ny finday dia 034 52 104 90 034 52 104 90 amin'ny anarany Jacques Pitahiry volany FSFLM foibe. Eto pamaranana no anolorana fisaorana ho ansika rehetra sahady izay antenainay fa hiara entana sy hifanentana hampandroso ity sampana FSFLM ity amin'ny alalan'ny fanoagnana maro samihafa mba ho tena ho voatazona tokoa ny mahasampana velona ny skoto ao agnatin'ny fiangonana Luterana Malagasy. Dia misaotra asika amin'izay rehetra hatao sy izay mbola ataosika amin'ity sampana ity ho voninahitra Andriamanitra irery anana izany hatramin'izao ka ho mandrakizay. Misaotra indrindra tompoko. Midera sy mankalaza ny anaranao Jesosy io, midera sy mankalaza ny anaranao Jesosy io, Halleluja, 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 Halleluja. Midera sy mankalaza ny anaranao Jesosy io, midera sy mankalaza ny anaranao Jesosy io, Halleluja, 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 Halleluja. Hosanna, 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 midera, Hosanna, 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 midera. Midera sy mankalaza ny anaranao Jesosy io, midera sy mankalaza ny anaranao Jesosy io, Halleluja, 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 Halleluja. Hosanna, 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 midera, Hosanna, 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 midera.
Hosanna, Nidera, Hosanna, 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 Nidera. Ny ZFLM ao anatin'ny fankalazana ny 20 taona dia manolotra anao famatsimbola tetikasa 20 janoary ka hatramin'ny 2 aprily alefaso ny tetikasanao raha sampana fikambanana fondrona mpandray misy 5 ka hatramin'ny 10 ka manana tetikasa andraisa anjara. Tetikasa fiarina mahakasika ny ara-tsosialy mikendry fivoarana ary manaja ny tontolo iainana. Tsara raha tetikasa efa natomboka na misy mentinao amin'izany teti-bola mazava hita ny dingana atao. Alefaso ny mombamomba ny tetikasa sy ny mpandray anjara ao amin'ny luterana.malagasy@gmail.com. Ny 4 Mey famaranana ny ZFLM 10 taona ny tetikasa voafidy no hotolorana ny famatsiam-bola ho fanafiana. Isy fanaraha-maso ny fivoaran'ny tetikasa eny ifotony. Lazaiko aminareo marina tokoa araka izay efa nataonareo tamin'ny anankiray amin'ireto rahalahako kely indrindra ireto no nataonareo tamiko. Matsio 5 tapany by.